Ao anatin'ny vanim-potoanan'ny fahavaratra isika amin'izao fotoana izao, fotoana izay mahabetsaka ny loza voajanahary indrindra fa ny rivodoza. Raha ny fanambarana izay navoaka teo anivon'ny Bureau National misahana ny fitantanana ny loza voajanahary na ny BNGRC no fahatarany maro azy, dia efa vonona hiatrika izay izy ireo na dia azo ambara fa tsy ampy aza ny hoentimanana hiatrehana izany. Alohana amandriko mivantana ilay fanontaniana angamba, dia ilay toetrandro nomeny ny zareo mpamantatra toerandro, isaoran'Andriamanitra zany fa mananavitra ny nosintsika ary tsy misy ahina raha iny andro ratsy ny forona tany anatin'ny ranomasimbe indiana iny fa efa lasa tanteraka iny. Raha valiko ny fanontaninao a, efa fomba fiasako moza izany raha voalasa ny siklora anakiray a, dia tonga dia efa miditra anatin'ny fiomanantsika. Ka raha valiko ny fanontaniana hoe raha nirafiny arak'olona aloha vonona dia vonona ny BNGRC sy ny mpiara-mantoka rehetra, iza mora eo a ireo namantsika rehetrarehetra, ao ny association, ao ireo namantsika avy any ivelany ao anatin'ny système des Nations Unies ireo a, ao ny organisme rehetrarehetra no ONG zany na eto an-toerana avy any ivelany, efa mifamory isan'andro ary tsy tapaka hoe nanatsarana foana fiatrehana zany zavatra zany. Raha ny ara-pitaovana indray, ny ara-pitaovana zay kely ananana no hiratra nandritra ny telo efa taona zay tsika tsy dia tsara loatra ny fifandraisana tamin'ireo mpiaranombona, tsy hoe mpiaranombonatoka fa ny nontoejaramisy teto Madagasikara na izany anefany a, raha ho an'ny BNGRC manokana misy ihany fanampiana azo tamin'ireo naman'ireo a, dia ireny no entina miatrika. Tsy ny eto Antananarivo tsy eto Mifibe ihany a no anaovana an'izany fiomanana zany fa manerana ny Madagasikara manontolo. Ny ara-bola koa raha ohatra zay jerentsika ny atao hoe ampy, sarotra ny miteny an'izay fa tsy maintsy niomana amin'izany foana ny BNGRC na dia mafy dia mafy ara ny, satria zao ny tsara tadiditsika ny toe-bola anana ny BNGRC dia ohatra ny toe-bolany satria toeram-panjakana io ao anatin'ny organisme d'état zany. Ka raha tadiditsika ny zavatra nitranga tany Toliara dia tamin'ity taona telo ambin'ny folo sy roa arivo ity, izany hoe zany a ny toe ny vola zay nitapan'zareo tao amin'ny atemeram-pirenena no noentina niatrika nyny anty taona ity. Tsika zao zany a ao anatin'ny saison cyclonique indray a 2013-2014, izany hoe zany azo lazaina fa efa tsy ampy mihitsy ny ao ampelatanana, kanefa io moa efa fomba fiasa miaraka amin'ny fibe efa manao ny pitsopitso rehetra ny teknisianna mba hazahoana ny vola hoentina miatrika zany